Fa hoetsy amin'ny lapamaitso rano sikely kosa isika mahakasika ity resaka COVID-19 ity ihany ho fisoroana amin'ny aretina coronavirus ary dia nanatanteraka fitiliana faobe androany nitetsy amin'ny anteny mieran'olona ireo olona sy ireo mpiasa ao amin'n'ity anteny miera ity no nanatanteraka izany mitatitra ny vaovao Mambra Samuely sy Velo Zisla. Raha misy eo amin'ny 700 eo ireo mpiasa sy olona ao amin'ny anteny mieran'olona dia fitaovana fizahoana ho an'ny olona 70 no tonga dia tsy hanosy kely androany. Tsy maintsy atao anefa ny fizahana mba ho fahasalaman'ny mpiasa sy ny olona hoy ny filohany ity andrim-panjakana ity androany. Tokony hamarona ny fanaovana fitsiriana faobe toy izao ho hiatrany ny fanazavana mihitsiny. Nanana fivoriana izay tamin'ny zoma, mangataka tany amin'ny ministera izay hoe mba afaka atao aty ve ilay izy mba tsy tangorona ny olona. Be loatra any dia resy soratra anarana ny atao fa tsy azo atao mihitsy hoe tsy maintsy manao. Momba ny fepetra fiobohana kosa dia nanamarika ity lehibe ny andrim-panjakana ity fa dia nailainy izany mba hahafahana mifehy ny valana aretina. Tokony izy kosa nefa ho izy ny fandraisana tanana ara-tsosialy ataon'ny fanjakana. Satria ilay olona ny matahotra e, matahotra ny olona, misy olona rehefa matahotra averina mandeha dia mipolitika d'autruche izy ny fitenena, miondrika aho izy. Zay fidonana eto misy a ny tena hoe lazao ny marina hiatrehany azy andrekeniny fiodroana hoe lazao ny marina arak'izay azo atao. Misy moa tsaintsy misy ny ampahan'olona hoe tsy miraranenina am'izany a tsy reny akory ny tondrantsika mipolitika atsika fa adidin'ny fanjakana miaro ny vahoaka eo aminy ka na inona na inona dia azavaina ilay izy a dia jerena ihany kosa fampiarana azy dia ampiana arak'izay tratra mifandaminana amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ekonomika izay. Afaka ro amin'ny 70 ora no ivaly sy ireo fizahana natao androany sy mbola isy ny andiany manaraka raha ny fanazavana teny amin'ny toerana.